Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Ny sary azo tamin'ny zanabolana androany dia nahatsapana fa nisy aloha izany tsioka avy any atsimo atsinanana taty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy iray manontolo taty. Ny 2 andro ho avy dia mbola mitoetra hatrany izay tsioka avy any atsimo atsinanana izay ary mbola hiaina ny ilany atsinanan'ny Nosy hatrany izany. Manomboka ny talata kosa indray, satria dia efa mihamanatona indray ity andian-drahona ato atsimon'ny lakandranon'i Mozambique ity. Vokatr'izay moa izany dia manomboka mihalefy tsikelikely izay alizay izay ary tsioka malefaka miovaova tsy marin-toerana indray izany mandrafitra ny toetrandrontsika amin'ny ankapobeny saika manerana ny Nosy. Toy izao ny toetrandrontsika ho an'ny rahampitso vao maraina: dia andrahona ny andro raha ny aty amin'ny ilany avaratra atsinanana, izay mety ho arahin'orana izay any amin'ny amorontsiraky Sava sy Analanjirofo. Mety arahina erika kosa ny any Alaotra Mangoro any, ny ampovoan-tany mandrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanana. Ny any andrefan'ny Nosy moa izany dia maina tanteraka ny andro amin'ny ankapobeny. Ny ampitso tolakandro, mihalefy tsikelikely aloha ny ala izay izany isaky ny tolakandro saika manerana ny Nosy izay. Mahazo ny orana ihany nefa na izany na tsy izany aty amin'ny amorontsiraky ny Sava sy Analanjirofo aty. Mandrahona mitsitokotoko kosa ny faritry ny Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'i Sofia ary ny ilany atsinanan'i Analamanga, Vakinakaratra ary Amoron'i Mania. Ny any amin'ny ilany andrefana moa izany maina tanteraka ny andro ho an'ny andron'ny rahampitso tolakandro izay. Ny maripanantsika ho an'ny andron'ny rahampitso dia misy fidinana kely ny maripana, indrindra ny maripana ambony indrindra izany ho an'ny ilany atsinanan'ny Nosy iray manontolo. Voakasika ihany koa ny aty amin'ny ampovoan-tany, tafidina hatrany amin'ny 21 degré ny any aty Analamanga. Torak'izay ihany koa i Vakinakaratra sy Fianarantsoa, any dia manodididina ny 24 degré Celsius eo ny maripana ambony indrindra. Ny toetrandrontsika ho an'ny andron'ny alatsinainy: mitoetra hatrany aloha izany ny tsioka avy any atsimo atsinanana araka ny efa noteneniko teo. Vokatr'izay dia mandrahona hatrany ny andro, izay mety arahana orana hatrany ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy ary mandrahona kosa ny ilany atsinanany atitany, ny Sofia sy ny ilany atsinanany Analamanga, Betsiboka ihany koa mety mahavoakasika ao anatin'izay. Ny ilany andrefan'ny Nosy moa izany maina ny aty amin'ny tapany atsimo, mandrahona mitsitokotoko indrindra ny takariva. Ny maripanantsika ny alatsinainy izay dia midina hatrany aloha ny maripana amin'ny ankapobeny izany raha ny aty amin'ny ampovoan-tany, tafidina hatrany amin'ny 22 degré ka hatramin'ny 23 raha ny ampovoan-tany izany. Ny mahazo an'izay moa Fianarantsoa sy Vakinakaratra. Ny ilany atsinanan'ny Nosy ihany koa tsy dia tafiakatra firy aloha izany maripana fa eo amin'ny 25 eo ny maripana ambony indrindra. Ny toetrandrontsika ny talata, ny hamaranantsika azy: manomboka miverina tsikelikely ny zavona raha ny aty amin'ny ampovoan-tany ary misy hatrany aloha ny orana raha ny any amin'ny faritry ny Sava sy Analanjirofo iny, izay efa somary mitsitokotoko izay amin'ny ankapobeny izany. Ny ilany atsinanana, ny faritry Sofia ihany koa mbola mandrahona aloha izany ary miverina maina izay ny takariva. Ny aty amin'ny tapany atsimon'ny Nosy kosa indray mandrahona mitsitokotoko ny andro, mety andrahona be ihany koa ny faritra sasany indraindray. Mahazo an'izay ny aty Androy sy ny ilany atsinanany faritra atsimo andrefana izany noho ny fandalovan'ilay ririndrahona na ilay antsoina front moa izany mahatonga an'izay. Ny ambiny maina tanteraka ny andro. Ny maripanantsika ho an'ny andron'ny talata izay dia efa manomboka miakatra tsikelikely ny maripana amin'ny ankapobeny saika manerana ny Nosy mihitsy izany. Ny maripana ambany indrindra no hisy fidinana kely, ny aty amin'ny ampovoan-tany, vokatr'ilay fisian'ilay andian-javona vao maraina moa izany no mitondra an'izay. Ny mafana indrindra ao anatin'ny 3 andro dia ny aty amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy, tafiakatra hatrany amin'ny 34 degré ny maripana. Izay ny météo-ntsika tamin'ity androany ity. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.